Izahay izao irahan'ny Tompo hiteny aminareo izao, mpitandrina eto amin'ny fjkm Ankadifotsy. Mamarana izao volana jolay izao, izay nananganantsika lohevitra lehibe hoe, Manantena fitahiana nomena. Ary Jesoa Kristy, ilay nanaitra ny nihaino Azy sy nanaraka Azy, nitady Azy, ao amin'ny Jaona toko fahenina indrindra, no ndeha hanakarantsika izany hoe fanantenam-pitahiana ho amin'ny mino izany. Inona ny zava-nitranga? Raha mamaky ny Jaona toko fahenina nareo manomboka amin'ny andininy voalohany dia nisy zava-mahagaga nataon'i Jesoa. Olona tsy omby 5000 vokin'ny mofo sy hazandrano vitsy monja. Ary tena voky an! Fa tsy le hoe ty dia tsy hanin-ka voky fa voninahitra ifanomezana fa tena voky. Nisy ambiny aza tsy lany teo. Ohatry ny hitako mihitsy ny olona nifandrombaka, samy naka, samy nihinana fa tsy lany e! Nisy ambiny. Mampahatsiahy fa iza tokoa moa ity Jesoa ity? Isaia toko faha sivy andininy fahadimy, tonga dia hainareo tsianjery izany. Iza izany? Fa zaza niteraka ho antsika, zazalahy nomena antsika, ary ny fanapahana dia ho an-tsorony, ary anarany atao hoe Imahagaga. Imahagaga hoa. Isak'izay nanao ny asany ity Jesoa ity, isak'izay niasa i Jesoa, dia gaga hatrany ny olona. Tsy dia fiteniko io ary tiako ampianarina anareo, tsy hoe gaga foana ny olona fa gaga hatrany ny olona. Raha mbola voatandrina ihany aho, le foana tsy dia fampiasa amin'ny fiteny hoe hitako foana ianao, ohatran'ny hoe tsy nisy ilako akory izay nahitako anao fa hitako hatrany ianao, tonga ety an-tranon'Andriamanitra dia izay dia tsara izay. Iza no anarany? I Mahagaga. Ary tena asehon'ny Tompo io, izay zavatra nataony teto dia mahagaga avokoa. Dia voky ra, voky ireto vahoaka. Dray! Izany, raha izany no ataontsika isan'andro, hoy ny vahoaka. Tsy mila miasa intsony isika. Mandeha mihaino azy fotsiny dia miandry eo. Fa tsy maintsy hanao fahagagana io. Dia na tsisy mofo sy hazandrano aza eo, misy vato ireo tonga dia tonga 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 dia lasa mofo io. Ohatran'ny eritreretin'ny mpianatra ilay tsaroanareo ny nampihomezako anareo hoe niteny tamin'ny mpianany Jesoa. Samia mitondra vato rahalahy sy anabavy. Samy mitondra vato. Tsisy nieritreritra mihitsy hoe atao inona ity vato a! Efa i Petera fotsiny ilay somary maranidranitsaina fetsifetsy izay a! Ohatry ohatry anao io. Be kajikajy ohatry anao io Petera. Dia nasain'ny Tompo nitondra vato a! Ity vato kely eran'ny tanana izay a! Azo fihinina aza. Ohatran'ny hoe fanaovana fanaovana famelomana tanan'ilay olona somary sahirana toa ohatran'izao re. Iny no mba nentiny. Dia any an-dalana moa tsisy hotely any. Dia nipetraka ny Tompo an. Niara-nipetraka tamin'ny mpianany. Dia aoka isika hivavaka hoy ny Tompo. Dia nivavaka izy an. Dia novany inona le vato? Novany mofo le vato. Dia samia mihinana ny azy. Sahiran-tsain'i Petera ny azy niraim-bava. Vita. Namany Ary miefokefona ohatry ny inona mihitsy aho. Hitako mihitsy Jaona mamely mafy mihinana an'ilay vato be nentiny avy tany mofo mahavoky. Imagaga no anaran'io. Dia tohizanareo ilay izy fa tsy tohizako intsony ny tohiny. Dia io ny olona mitady an'i Jesoa. Fa efa hatramin'ny oviana ianao ry Tompo no tonga teto? Tiako ery ny namaky ilay zanako hazo teo. Somary nanao ilay fihetsika sy fiteny hoe, Tompo ry Tompo, hatramin'ny oviana ianao no tonga teto? Dia hoy Jesoa, Mahafantatra ny ao am-pon'ny olona. Fantany ao am-pontsika ao. Lazaiko aminareo marina dia marina tokoa, Tady ahy ianareo satria nihinana ny mofo ka voky. Manantena fitahiana ny mino. Fitahiana inona moa ity andrasanao amin'ny Tompo ity? Ohatran'ireto olona ireto. Tsia! Aza mihodinkodin-doha ao ianao, ah, ny ahy pasitera tsy izany ny fitahiana tadiaviko. Tady hanina ny Tompo. Dia rehefa tsy misy hanina, dia avy dia hoe, hay tsy, tsy izy akory ilay Jesoa teo ka, hay tsy mahagaga akory. Ohatran'ilay nataon'ny sasany izay, tantara hono izy io manao témoignage any amin'ny fiangonan-dry zareo any, dia mivavaka hono izy, tonga izany ny atoandro hisakafo ry zareo. Fa tany tonga avy tany am-piangonana nefa ao an-trano any tsy misy laoka, vary ihany no ao. Dia napetraka ny vary dia nasi nasiana baolina ngeza be teo akaikin'ny vary teo. Dia nivavaka hono ry zareo, Tompo ô, tsy manan-doka izay fa dia mba asio loka ato. Témoignage io an! Ohatran'ny hoe zavatra nitranga tokoa. Dia feno hena baolina hono ilay baolina teo. Dia izany hono nahatamana azy tao amin'ilay fiangonana. Fa misy zava-mahagaga ohatr'izany ataon'ny Tompo. Ndao ataontsika hoe nisy tokoa izany. Tsy misy, tsy, tsy hoe tsy impo, tsy hoe impossible akory izany amin'ny Tompo. Rien n'est impossible à Dieu. Hain'Andriamanitra atao izany. Fa tsy izany no fomba fiasan'Andriamanitra dia hiaraka aminao dia iny ianao fa isaky ny tsy misy loaka dia efa aiza. Sa matahotra fa hivavaka tsika rankizy a. Tompo ô, asio loaka eto. Amen. Io ny loaka. Dia tsisy mihetsehina intsony. Isaky ny misakafo dia efa tonga dia efa apetraka eo ny baolina dia avia rankizy hivavaka fa omen'ny Tompo loaka tsika. Hangataka aminao izay ry Tompo asio trondro ao. Fanantenan-javatra hoatr'izany. Fantatro, hoy Jesoa, lazaiko aminareo marina dia marina tokoa, mitady Ahy ianareo, satria nihinana ny mofo ka voky. Ary raha tsy hanao mofo intsony ny Tompo izao, iry zareo be dia be tonga nitady Azy io, hijanona eo ve ireo? Ary ohatran'ny tsy nanao fahagagana intsony ny Tompo an! Ndao ry se andeha hitady mofo an! Dia lasa miparitaka ny olona. Fanantenana fitahiana. Ndao ange hiverenana ilay sitrapon'Andriamanitra novakintsika teo. Matio toko fahenina. Ny andininy fahasivy ambinifolo, 20, dia miampita avy hatrany, andininy faha-31. Izay ilay sitrapon'Andriamanitra. Hitako sahirana nareo mitady aiza ary izany vakin'i Pasitera izany. Andininy faha 19 dia miampita eny amin'ny andininy faha 31 avy eo. Matio toko fahenina. Aza mihariharena ho anareo ety an-tany. Izay misy kalalao sy harafesina manimba sady misy mpangalatra manamitrano sy mangalatra. Marina izany sa tsy marina? Misy harafesina manimba io harena io. Ndao ataovy hoe ataovy teratera mihitsy ny tomobilinao anie apetraho eo tokotany eo harafesina io. Kikisany harafesina io. Misy harafesina kalalao manimba. Fa mihariharena ho anareo any an-danitra, izay tsy misy kalalao na harafesina manimba sady tsy misy mpangalatra mananotrano na mangalatra. Fa izay itoeran'ny harenao dia ho any koa ny fonao. Aiza ho aiza no misy ny harenao izao? Ah, io indray pasitera miady any amin'ny banky. Ny ahy pasitera amin'ilay camion-nay eo an-tokotany eo. Sy ny sisa. Aza miary harena. Mety simba io, hoy ny tenin'ny Tompo. Dia io an, le ankatoka nataontsika teo. Aola ny sasany. Tonga dia ary amin'ny sisiny indrindra ary, miara-mivavaka amintsika eto ilay zanako an, nivavaka tany amin'ny ilay olona anankiray nalazalaza tao aloha kely tao. Nampianariny izany ry zareo tao, tao amin-dry zareo tao, niara-nivavaka tao. Hay izao a, izao no tena fahotana eto ambonin'ny tany a, l'amour du luxe, ny fitiavana zavatra tsara. Ka izao, aza mba mividividy an'ireny taobila tsara tarehy ireny. Fa amour du luxe izany. Miteraka fahotana ho anao io, miteraka fakam-panahy ho anao ireny. Mirehareha anao rehefa manana ny dia ampianarina io, ampianarina io. Gaga be ity zanako ity. Tômôbila nentiny talohan'io an, toa Peugeot nga izy izany? Fa taoriana kelin'io fotoana nampianarana io an, ary toa nitaingina BM indray izy. Gagagaga izy, izany hoe izahay izany ampianarina tsy manana tomobile tsara fa izy mividy tomobile tsara, ary tsara tarehy ny azy io a! Ilay mpampianatra io mampianatra mitaingina BM io a! Vetivety teo, ndry, ary toa nitaingina Cayenne indray izy, ny antitra moa izany dia tsisy, inona moa izany ry pasitera izany, inona izany Cayenne? Tomobile lafo be izany tompoko. Aman-tapitapitrisa ny vidin'izany. Indray fa mitingina mitaingina Cayenne indray le le mitoriteny nampianatra azy teo. Dia hoy izy le zanako, humm leo hody any aminay fa tsy mety amiko ity dia miverina aty amintsika izy mivady miara-mivavaka amintsika eto izao. Tsy hijery azy fotsiny aho sao hoy izy hoe ok izay ry dada fa miara-mivavaka amintsika eto izao isika izao miresaka izao. Niaina an'izany. Aolan'ny olona io fitenin'ny Tompo hoe aza miharihariana aty ambonin'ny tany izay misy harafesina sy galalao manimba. Io tsy midika hoe tsy mahazo mikarama isika. Io tsy midika hoe tsy mahazo mana, tsy mahazo manam-bola isika. Io tsy midika hoe samia mahantra daholo fa ataovy aty amiko aty ny harenao. Ka fantatrareo ny fampianaran'i Jesoa momba ny harena. Akory ny hasarotry ny hidiran'ny matoky ny harena amin'ny fanjakan'Andriamanitra. Aiza ny hitoeran'ny fonao? Aiza ny itoeran'ny harenao? Dia ho any koa ny fonao. Inona no itokianao? Iza no itokianao? Averiko tsara an! Ny fampianarana kristianina, tena mahazo miasa isika. Genesisy toko faharoa andininy fahadimy ambin'ny folo, Ary Jehovah Andriamanitra namponina ny ralehilahy tao amin'ny saha Edena hiasa. Tena nataon'ny Tompo hiasa isika. Fa izay tsy mety miasa, akoa hitsiana, ilay olona malaina izany. Hafa ilay hoe za te hiasa, za mitady asa, hafa izay ka tsy mahita. Fa izy mihitsy no tsy mety hiasa. Nataon'ny Tompo ary mahazo miasa isika ary avy amin'ny asa ataontsika ny mpamboly, hoy ny apostoly Paoly, no mendrika hijinja ny vokatra voalohany. Rehefa miasa eo dia tokony hahazo karama mitandrify an'izany. Tena fampianarana kristianina izany. Fa ny fanananao, ny harena nomen'ny Tompo anao, ilay fitahiana nomeny anao amin'ny fananana nomeny anao, entinao manompo an'Andriamanitra, entinao manome voninahitra an'Andriamanitra, entinao anehoanao ny fanekenao an'Andriamanitra amin'ny fiainanao. Fa tsy tahaka ilay mpanankarena tantarain'i Lioka toko fahenina ambin'ny folo, manomboka ny andininy fahasivy ambin'ny folo. Nisy mpanankarem-be tao an-tanàna, hoy Jesoa, izay Tena nigalabona nanara-po fatratra tamin'ny sitrapony, tamin'ny hareny. Fa nametrahana mahantra anankiray teo am-bavahadiny, izay naniry mba hihinana izay latsaka avy tao amin'ny latabany, fa fanamarihana ataon'ny fanoharana ataon'i Jesoa, ny alika no tonga mba nilelaka ny feriny. Nanome izany ilay mpanankarena sa tsy nanome? Tsy noraharahiany mihitsy io mahantra napetraka tao am-baravarany, tao am-bavahadiny io. Mihirim-belona amin'ny fahorian'ny namany tahaka izany. Dikan'izany, maharary azy araka ny fitenin'ny Ntaolo malagasy azy hoe, io anaka kely esorina maharary, be esorina maharary. Ny olona mifikitra amin'ny harena. Mahatsapa an'izany. Fa ny olona matoky an'Andriamanitra, ny olona mankatò an'Andriamanitra, ny olona manaiky ilay Andriamanitra loharanon'ny fitahiana rehetra, tsy fitahiana materiel ihany, fa fitahiana ny fiainany manontolo. Raha namaky ny fanekena taloha isika teo, Eksodosy, dia voalaza ato fa sady mahazo harena tena hanina ho hanina mihitsy avy amin'ny fitahian'Andriamanitra isika no mahazo koa famonjena ny fanahintsika. Fa katsaho ny fanjakan'Andriamanitra sy ny fahamarinany, dia hanampy ho anareo izany rehetra izany. Fa ny jentilisa, iza moa izany jentilisa? Ny tsy mino, io mifandrotika amin'izay ho hanina, izay ho tafiana, izay ho sotroina io. Arao tsara ange, izay ho hanina. Raha ny voamadinika izany izao efa mitady tsy hihinana an'iny koa isika. Inona moa izany voamadinika? Vary. Efa mitady tsy ho takatsika koa ny vidiny. Miakatra. Satria kely dia kely ny vokatra tamin'ity taona ity. Farafahakeliny raha mankany nankany Alaotra, izay azo heverina hoe mba sompitr'i Madagasikara amin'ny resaka vary, kely ny vokatra any. Dia efa hitan'ny mpanj ny mpikarakara fihinanan'ny vahoaka io. Tonga dia raha te hihinana dia vidio ity, hoy izy, fa ataony lafo izay hohanina. Zahay matoky, zaho resy lahatra fa tsy mbola nisy kibo sanatria, tsy nisy vava sanatria, diso hanina nohaniny avy tamin'ny Tompo. Fa nomeny foana isika. Marina fa tsy dia le hoe hatreo. Io filazan'ny taolana io, voky hatrany tena kely, mety mety tsy ho zany. Fa mba mahazo zay, omeo anay an'io zay, hanina sahaza ho anay. Mila mila sakafo tsika, tsika kristiana mangataka sakafo amin'ny Tompo, fa izay sahaza, omeny io. Zay hotafiana. Voa mafy an ny Cotona, efa nikatona ny Sotema, tsisy hita tsony. Fa inona no mameno tanàna ao? Fripy. Tsisy fanaovan-damba zany tsony eto. Fa zay mila fitafiana, manana 25 mille dia efa mahazo ny akanjoiny. Dia maty ho azy ny mpamokatra lamba. Inona no tafianay? Fanontaniana izany! Mainka fa ririnina izao ny andro. Manahy ny amin'izany ny olona. Inona no tafianay? Taloha, raha manahy lamba ao an-tokotany ianao, Mety ho fripy io any sasanao any satria izay no fanao azy niafarany, tsy misy intsony ilay lamba vaovao raha tsy hoe mankeny amin'ny Ivato sekoly ary any Ambodin'Isotry. Tsisy intsony. intsony koa atsy amin'ny Pochard atsy lamba vaovao sa mbola misy fa tsy dia be mpividy intsony. Ny hanjaitra azy mbola sarotra. Ny fripy vidiana tonga dia vita. Dia alona any amin'ny inona moa le lessive? Inona le savony manao lessive? Hein? Tonga dia alona amin'iny vovon-tsavony iny le fripy an, dia kobana tsara rehefa avy eo, pasohana fotsiny an, iny fa miraratra indray avy any. Dia feno ny fiara mankany amin'ny faritany. Izay entana mipetraka eny ambony tomobily eny, inona no eny? Fripy. Izay ho tafianay. Tsy mahamenatra intsony izany hoe iny anie ny pasitera fa nandeha nitady fripy teny an-tsena. Nilahatra izany ny niondrikondrika tao aho raha tsy nihongakongana tao an-tsena tao hitady inona? Hitady fripy. Taloha izany namenatra, zao a azo atao za mbola tsy tany aloha na dia izany aza mba miandry anareo mitondra fotsiny aho za tsy sahy mankany sao alain'ny sasany eo hoe io fa miondrika fa tsy tony eo an sao misy azo tonina any am-paosiny. Manany amin'izay ho tafitsika isika. Tsy hoe tsy mahazo miakanjo tsara ny kristiana. Tsy hoe tsy mahazo mihaingo ny kristiana. Diso koa izany. Fa misy tratry ny fampianaran-dison'ny fanetren-tena haitraitra. Misy izay amidiny lamba zao mihitsy ao aminy. Misy izay vovon-tsavony anadiovana lamba zao mihitsy ao aminy. Fa mba hisehoana hono fa manetry tena izy dia manao lamba malotoloto. Manao lamba voriboritra eny. Dia raha misy miteny mba manetry tena e. Manetry tena mais égal manao akanjo ratsiratsy. Azafady. Sao mitovy izay ho tafiako ao na ny. Hisalotra vorodamba ny tsy misy atao akory atao fa raha omen'ny Tompo aho mitafy aho ary za matoky fa na ny voninkazo na na ny i Solomona tamin'ny voninahiny rehetra aza tsy nitafy mihoatra ny anankiray tamin'ny voninkazo ka aza manany amin'izay hotafianao ianao hoy Jesoa izay hotafiana. Manany amin'izay hosotroiny ny olona. Ay ay ay. Mankany amin'ny écologie isika amin'izany. Mihitsana daholo io tendrombohitra rehetra io, tototra daholo io loharano rehetra io, efa tsy hisy intsony rano hosotroina hoy ny olona. Nefa ny sasany atsy tratry ny tondra-drano. Manany amin'izay hosotroina. Enga anie mba ho viva zany ao an-tsainao zany eh, inona, tsy Olympico fa inona le anankiray? Hein? Ah, azafady vetivety, rehefa mba mahita mpivarotra aloha ka misy mivarotra Sento, Sento, tsy hoe contre, contre ny, manao anti-propagande akory aho raha miteny an'izany, dia alaivo ny tavoahangy dia vakio le soratra eo. Vakio tsara ilay soratra ao amin'ilay hoe Sento. Miala tsiny amin'izay miasa any aho, mahazo vola avy any nareo, arahaba soa. Tsofin-drano aho, ampiasao amin'izay ilan'ny Tompo azy izay vola azonareo avy tany. Fa vakio tsara ilay soratra eo fa ampiasaina anaovana fanasitranana ary tsy kristianina fa sampy ny ranon'ny Anovozana io Sento io. Vakio tsara le soratra rehefa tonga any nareo. Fa vidio de vidiana le kely mba iny mora de amizay enao tsy de ngeza be lafo be ndray mbola omena azy koa ny vola fa le kely iny fa ny soratra mitovy daholo amle petaka kely aminy iny. Ajanoko any iny fa information ho anareo fotsiny zay. Manany amizay ho sotrointsika isika. Enga anie hoy aho mba ho vive Inona ilay anankiray tsy Sento? Tsy Olympico intsony satria tsy manana Olympico intsony isika. Inona ilay izy? Tiako hilaza azy nareo tsy inona satria ny loharano anovozana ny Olympico fahizany ihany no avadika amin'iny tavoahangy ankehitriny mangamanga sy fotsifotsy mitovy loko amin'iny Olympico iny. Enga anie mba ho rano. Rano madio tahaka izany, izany mampangetaheta anao, irinao, mampanahy anao hoe inona no hosotroina eto? Fa tsy sanatria katekomena inona ilay izy? Mba tonony kely ilay anarany rankizy? Vi? Whisky. Manany amin'izay hosotroina aiza ahy e! Hay ity zavatra mampanahy azy ity an! Lany ilay whisky ao an-trano. Tsisy whisky hosotroina intsony. Eo koa aloha, médicalement, misy an, ilan'ny vatantsika, misy dokotera aza manao conseil mihitsy hoe misotroa whisky kely ianao anaka. Tahaka ny nilazan'ny apostoly Paoly tamin'i Timoty hoe, Aza misotro rano intsony ianao fa misotroa divay kely. Kely a! Fa sao dia manampatra ao. Manany amin'izay hosotroina va isika? Katsahin'ny jentilisa fatratra izany i Jesoa. Fa ianao no ampianarin'ny Tompo dia hoe, Miharia harena any an-danitra. Katsaho aloha ny fanjakan'Andriamanitra sy ny fahamarinany. Dia hanampy. Io ilay hanampy io an, tena atobaka io an. Atobak'Andriamanitra ho anao izay ilainao rehefa avy eo. Rehefa mikatsaka ny lanitra. Fa ahoana moa ity mikatsaka lanitra ity fa nanahirakirana anay mihitsy izy ity Pasitera a! Katsao ny lanitra, katsao ny fanjakan'Andriamanitra. Dia miverina amin'ilay ankatoko teo hamaranako izany fanazavana afohezina izany. Hihaino tsara io litorjia io. Misantatra an'izany fiainan-danitra izany isika rehefa miara-mivavaka tahaka izao. Any aho voavela heloka. Any aho tafahaona amin'ny Tompo ao an-danitra ao. Voavela heloka ianao dia tafahavana amin'ny Tompo dia miara-monina Aminy. Izany no lanitra. Dia hihaino izany litorjia izany. Dia katsaho aloha ny fanjakan'Andriamanitra, ny dikany an? Hihaino ilay zavatra nampianarin'ny tenin'Andriamanitra anao teo. Hihaino izany fifamelan-keloky ny mino izany. Hihaino izany fihavanana ampihavanan'i Jesoa Kristy antsika izany. Fa aza atao lamaody fotsiny ny mivavaka. Sanatria atao haingona taratasy rehefa hody mandry. Amin'ny finoana ny fitsanganan'ny tena amin'ny maty no anambaranay aminareo fa nodimandry, nantsoin'ny Ray hody any aminy ranona, dekona, loholona, mpiandry, mpitandrina, inona koa, titre betsaka etoa. Inn no antony anaovana an'ireo mba hoe leo aho hivavaka sao mba hisy titre ohatr'izany apetraka any amin'ny taratasy, haingo taratasy ohatr'izany fotsiny. Fa tsy hita akory tamin'ny fiainanao teto izany. Tsy hita akory ny iainanao izany maha dekona anao izany rehefa mivoaka ny varavarana eo ianao. Tsy hita akory iainanao. Izany mampandray fanasan'ny Tompo. Tamin'ny nilazan'ny Tompo anao hoe, Misotroa amin'ity nareo rehetra fa ity no rako izay nalatsako an'ny rehetra ho famelan-keloka ho an'ny ho an'ny rehetra. Tsy ho anao irery io fa ho an'ny rehetra. Fa ianao mitia tena, raisinao ilay izy dia ho anao irery. Rehefa tonga amin'ilay namana tokony havelanao heloka ao ianao, ah, io indray Pasitera mbola misy dinika ilaina io. Andriamanitra tsy nila dinika taminao akory hanavela ny helokao. Fa rehefa hanatona ny olona manan-diso taminao, nanao diso taminao, dia a a a ok aloha. Eny ary e! Arahana ny ok alohanao, dia manaraka an'io. Matio toko fahavalo ambin'ny folo ianao manomboka amin'ny andininy fahadimy ambin'ny folo, raha nanota taminao ny rahalahinao, andininy fahadimy ambin'ny folo. Dia mankanesa any aminy. Dia rehefa mitokana ianareo roalahy, zany tsisy sahy manao an'izany, mitokana ianareo roalahy, ianareo roavavy, ianareo mianadahy, mitokana! Fa tsy antsoina ho vahoaka io. Ndao hoy ny havana, ndao hifamela heloka dia masom-bahoaka. Nga zany lazain'ny Tompo? Atombohy amin'ny fanombohana ny zavatra. Ianareo roalahy no miresaka, avia aty. Zao moa ny anankiray tsy avela minoka aty mba hoe avia aty. Le pasteur ty. Ka marina izany ka! Tsy sahy mifanatrika! Mba hihavana! Iza nefa mba nanandrana? Nisy diso tamin'ny namanao. Dia ianao irery sy izy irery. Avia ry se a! Resaka tsika sy. Tena nanao diso tamin'i se a. Tamin'ny tarihana aminy asa, ny dominao ny tomobiliny dia vaky ny jiro ohatr'inona ny jiro anankiray. Ohatra raha Mercedes zany zao vaky jirony ianao nandona azy a, asa ohatr'inona ny anankiray. Dia lasa ianao nandeha fa tsy nijanona teo. Ary fanaon'ny olona izany. Tomobile aloha izany fa zava-kafa koa. Tsy misy minia mba hihavana. Izany fikatsahana ny fanjakan'Andriamanitra. Ianao minia. Amin'ny fiteninareo mahay teny frantsay mahafinaritra azy izay hoe ianao no manao ny premier pas. Ianao no manatona voalohany. Na ahoana na ahoana ny hamafin'ny fony izay atoninao ao. Ny nilazan'ny apostoly Paoly azy any any amin'ny Romana any, toko faharoa Raha azo atao dia ataovy izay hihavananareo amin'iza? Amin'ny olona rehetra fa aza asiana olona tsy sasantsasany ihany. Eh, raha raha ny dadanay aloha tsy maninona fa efa betsaka mihitsy ny mpaninana an'izany an, hihavana aminy ihany aho. Raha ny neninay an, Izy le mpandry laoka matsiro atao ananeva dia rehefa tsy manao tsy mihavana aminy aho dia tsy omeny laoka hihavana aminy aho. Teboka telo. Raha amin'ny fofombadiko aho somary nanananana kely. Hozy izy le zanako omaly zay raha nohamasinina ny raharahany. Mariazy io, izay nanatrika teo nahita an'izany a! Ranomasony an'ilay zazavavy a, eo am-panaovana ny fanekena! Aty tsaroany angamba fa misy zavatra somary tsy dia milamina tao amin'ny fifandraisan'izy roa alohan'ity raharaha ity. Asa, mbola niaraka tamin'ilay sipany taloha ihany ilay ramose vao mariazy efa ho avy. Tsy fantatro. Asa, tao fikarakarana tao, nisy teny maherihery nifanaovana satria lafolafo ilay fikarakarana. Iza no iza maniraka anao ataovy lafo be ny mariazy? Nga io nga io voatery anaovana atao an'izany? Dia teto alahady maraina ohatr'izao dia ataovy ny fanekena ry se, ataovy ny fanekena, mifandraisa tany, mifandraisa tany, hamasinina nareo, amen, atsofohy ny peratra, fohy, amen, mivavaka isika, amen, tany mipetraka. Vita! Ohatrinona izay? Zay ny mariazy! Ka ianao ihany no mandeha mandeha pep pep pep, roa lasa ihany any, ohatrinona ny plat iray? Vita anefa mariazy rehefa avy eo tsy fantatrao pasitera hoe ty mba nisolo le iray plat tokony hohaninao tany pasitera. Le pasitera ty a! Zany ny izy ka! Laninao any le vola! Hiditra ny tokantrano rehefa avy eo! Tahaka izay! Za mba tsy nanao an'io zao dia mba tonga dia nisy nohanina tato. Zao an, ndeha hanao prêt bancaire indray aloha misy hohanina. Ianao moa mahazo prêt ianao satria ianao miasa atsy ananona atsy dia misy misy Taratasim-bola le nandraisanao voa karama tamin'ny farany any aminao dia nentina tany amin'ny banky dia neken'ny banky ihany hoe nampindraminy ianao fa misy zana-bola 23 pour cent. Le fihavanantsika e. Le fifankatiavantsika e. Le fifandraisantsika e. Le fifanajantsika e! Le fifandeferantsika e! Aiza ho aiza amin'izany ny fiarahantsika? Za mahita mpiara-mivavaka, mpiara-mivavaka amintsika zao, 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 zao mpiara-mivavaka zao. Isika rehefa mameno ohatran'izao, maninona? Banane daholo. Banane. Fa misy mpiara-mivavaka vao mahita azy. Ngoza be mba ho hitan'ny sasany sao dia lavitra be tsy mahita. Gaga be aho. Fa naninona an'iny olona iny ary aho? Isaky ny aona izay? Manao ahoana tompoko? Tsy hitako izay ataoko, za angaha afaka manery azy hoe banane? Tsy afaka. Safidy ny azoko. Sahiran-tsaina be rehefa hihaona aminy. Ohatran'ny matahotra hoe hitako hoe mitady handositra mihitsy avy eo handeha handositra. Tsy hihaona amin'io fa mahita tsy banane indray aho. Inona inona ny perte anao raha mba banane amin'ny olona rehetra ianao e? Hein? Inona ny perte anao? Dia tena perte be mihitsy zay raha mba mitsiky amin'ny namana ianao. Tsy maninona mba hianarana hiandohana mba mihatsara velatsihy aloha banana kely hatreto. Maninona ary? Ka amboary ry tompoko. Za dia tena tsy hanana toriteny afa-tsy hoe amboary ny fihavanantsika fa tsy milamina. Zany no marina. Zany no mahatonga an'io varavaran'Andriamanitra io mitafotafo fa tsy misokatra io. Hum. Indre tsara sady mahafinaritra raha mpirahalahy no miara-monina, mpirahalahy no miara-monina, mpirahalahy isika miara-monina io fa tsy sanatria mpi fahavalo. Ho fahavalon'ny fahavalonao aho, hoy Jehovah. Ho rafin'ny rafinao aho. Ka tsy fantatro, fahavalonao aho sa inonao? Amboary ve ny fihavanantsika e? Dia ho didian'i Jehovah ho eo ny fitahiany. Amen.